Nidiran'ireo mpangalatra miisa enin-dahy ity tokantrano iray eto amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra, vakim-paritra fahadimy ity, midina eto amin'ny Baranene ity ny alina. Tokony tamin'ny 3 ora maraina izy ireo no nigadona teto, hoy ny tompon-trano. Lasan'izy ireo tamin'izany ny fahitalavitra écran plat, ny subwoofer sy ny kojakoja miaraka aminy. Tsy voasambany akory ity tokantrano ity nidiran'ny mpangalatra. Tamin'ny voalohany, lasan'izy ireo ny vola mitentina 47 millions FMG. Ny faharoa, lasan'ireo jiolahy ny vola mitentina 3 millions de francs. Izao ny fahatelony. Tokony tamin'ny 3 sasany jereko tsara ny lera. Tamin'ny 3 sasany zany namono ahy zanako. Dia le zanako io zany popoka raha popoka ino zany hoa dia boaka zay zany mivady zay mahatonga mihoatra simba avara simo reo. Efa miboaka zay avy very izy ny bafla. Bafla foagna tadidiny satria manko zegny bang place lalagna. Dia ah c'est où télé koa izy. Izy ireo koa c'est où lecteur. Dia tam'izao mikojakoja zany vao lasa vao hita ny sarominy ny téléphone. Zay zany zavatra very tato miaraka amin'ny ino ty le accessoire very koa zany. Taiza zareo no niakatra? Teto reo niakatra. Teto reo niakatra. Satria ohatra hoe izy teto niakatra, le fasika koa le ta somary boaka ambony reo raha reraka ambany eo aby. Ka hoy zany niakarany. Ary reo tsy olo raiky na olo efatra fa any olo enina mahavita zay opération zay. Nidina nijery ny zava-nisy teto an-toerana ny lehiben'ny fokontany Mahavoky Avaratra, Sasety Premier Jean. Hentitra ny lehilahy raha nilaza fa handray andraikitra miaraka amin'ireo vahoaka ao aminy amin'ny alalan'ny andrimasom-pokonolona sy ny polisim-pirenena. Eto moa izaho izany chef fokontany dia somary gaga, tena gaga, somary velom-panontaniana, inona loatra re, misy inona, iza dia mahavita manatanteraka izay asa ratsy izay? Dia manao antso avo izaho chef fokontany eto Ambavoka Avaratra amin'ny fitondram-panjakana na amin'ny namana andrimasom-pokonolona rehetra rehetra na polisim-pirenena eto Ambavoka Avaratra satria manana an'izay izahay, misy an'izay izahay fa kosa noho ny ohabolana hoe mpanao ratsy kely lalana dia miala tsiny raha ohatra ka misy ny tratranay amin'ny na fianakaviana iza na fianakaviana iza dia miala tsiny aloha fa andreny ny mejira, andreny andraikitrinay izay ao amin'ny fokontany andrimasom-pokonolona polisim-pirenena ato Mahavoka Avaratra ka kosa sao lahy zanakatsika eto amin'ny tanàna no mahavita asa ratsy ireo ka izay no anamboarana antsoavo satria hanao fivoriana izay miaraka amin'ny andrimasom-pokonolona miaraka amin'ny polisy dia miala tsiny amintsika raha ohatra ka misy zavatra izay ka izay no azoko atao angamba satria olombelona moa tsika ty dia maro zavatra mitranga dia faharoa moa amintsika mpiara-monina Zaza reo tsisy karama reo reo tsisy inona reo reny raha mba misy fitakiana kafe ohatroatra ny hanatanterahana an'za asa zany dia mba afaka manao tolo-tanana amintsika rehetra rehetra angamba izay no azo atao amintsika noho ny fiarahamonantsika eto. Antso avo kosa ataon'ilay raim-pianakaviana vaky trano ho an'ny mponin'i Mahajanga raha toa ka mahita re olona mivarotra entana mba hanatona azy ireo na hiantso ny laharan'ny tariby izay efa miparitaka. Fa le zavatra zany misy zavatra tena hoe misy tambazotra misy ary miaraka ody gasy satria zanako io ne natory tao e, de tsy mba ino ve zay mpiakatra an'io raha io fa misy zavatra matanjaka be miaraka amindreo fa ny zavatra saika mba ataoko amin'ny fiarahamonina zany nge mba misy mahita tsy nanay raiky fotsiny na tanan'olo hafa. Fa misy mahita zavatra karaha acte karaha io mba tokony mba asiana za efa nalefako amin'ny ragnavy ny numéro ny téléphone ko hoe miantsoy antsoy téléphone ty raha mba misy mahita na mba mahita siosio hoe ary zavatra amidy sahala amin'ny olo tamin'ny bureau tanao tao zao io zao de magnome tokony misy zany hoe raha mahita de miantso ke zay zany tokony mba tany isam-batan'olo misy hiaraka entana fa raha polisy anie tsy tagnan'io e. Hatramin'ny nanombohan'ny taona 2021, Sesilany ny vaky trano tato amin'ny fokontany Mahavoky Avaratra ary saika isak'alina dia ahitana izany ihany. Ilaina araka izany ny fandrombonan'ny tsirairay, eny fa hatramin'ny vahoaka rehetra mba handray andraikitra hamongorana ny tsy maty manonta.